Salama daholo e! Araky ny fantatrareo rehetrarehetra moa zany fa hisy ny fifidianana ben'ny tanàna raha afaka ampitso. Dia amin'izay indrindra zany no tiako ampahatsiahovina hoe hafa mihitsy ity fifidianana indray mandeha ity raha jerenareo amin'ny fihetsiketsiky ny rehetrarehetra. Jereo i Rajoelina efa Mitsipatsipaka makany Toamasina, mitsipatsipaka mizara fanomezana, mitsipatsipaka tsy zatra tsy atao. Matoa izy mitsipatsipaka hatramin'le akaman'iny le mpandraharaha iny, matoa zareo mitsipatsipaka de fantan zareo fa tena manan-danja io fifidianana io. Betsaka ny zavatra mety hiova raha ohatra ka mandray andraikitra nareo. Misy zavatra hiova raha ohatra mandray andraikitra nareo satria nareo ihany de mahatsapa fa tena mitsipatsipaka ry zareo. Ka ny hafatra tiako alefa androany zany aminareo Malagasy any amin'ny tanàna any Madagasikara de araka hitanareo zao a fa tsy dia ny andavanandron'i Koto loatra no iasan'i Koto loha amin'izay fifidianana any. Hafa mihitsy a ny zavatra iainako aty fa matoa aho zany mbola miteny eto a de noho le fitiavan-tanindrazana. Matoa aho miteny eto a dia io firenentsika iombonana io ka nareo any amin'ny tanàna zay manana alalana hifidy de tokony handray an'io fifidianana io a inona moa zany handray anjara amin'ny fifidianana fa zao mantsy ny fandehan'ilay izy misy a misy nareo zany le tsy miteny tsy manao commentaire tsy avo vava tsy miteny ninoninona fa rehefa jerentsika ny inona moa zany video farany nataony iza moa Andriamatoa Tahina Razafinjoelina dia tena misy firy 500 300 vues le video nataony farany 500 300 vues zany hoe zany raha dinihina amin'io a de be dia be no tia fantatra momba azy, be dia be ny intéressé amin'ny Andriamatoa Tahina Razafinjoelina fa tsisy miteny le olona satria matiny retsy inona moa zany TGV sy Tim retsy ah de raha jerenareo ny video nataon'ny Tim a, firy vue ny video nataon'ny Tim de firy vue a tena angambany efa tena fois firy a ny Andriamatoa Tahina Razafinjoelina saingy tsy vitan'ny mijery video sy mandalina fotsiny nareo a fa tokony hifidy nareo, tokony handray andraikitra nareo fa tena fotoanany zao, tokony handray andraikitra nareo, fantatra ary mazava tsara fa leo a leo a Rajoelina sy Ravalomanana ny olona, leo mba mila fivoahana amizay fa ireo foana ve anatin'ny 20 taona ve de tim sy tgv foana ve zany anatin'ny 20 taona zao tsika numéro 1 mondial amin'ny fahantrana de raha hiteny nareo aa i Andry Rajoelina io fa i Ravalomanana tsy aza manaiky rebireben'olona amizany, aza manaiky rebireben'olona amizany a fa zareo rolahy no teo nandritra ny 20 taona, zareo rolahy no tompon'andraikitra tamin'io ary zareo rolahy koa mbola manao fanarahana politika ambadika, zareo rolahy milalao an'io politika Madagasikara io ka basta, aoka izay, aoka izay a, aoka izay a ny tim sy tgv, Ravalomanana de hatramin'ny fara aman-dimbiny ve, taranaka fara aman-dimbiny ve de mbola Ravalomanana foana nefa jereo ny situation misy de ampiresahan'ny olona nareo de ohatrany hoe nety be tamin'i Ravalomanana, nety be tamin'i Ravalomanana fa saingy sombatan'i Andry Rajoelina nefa zareo ihany matoa ny hetsika fotsy tsy raikitra de Ravalomanana hanao fanarahana ambadika, manana porofo amin'izany zay ka nareo le tsy miteny reo sy ny be vava mantsy de ny fanatika tim ny be vava eto amin'ny commentaire eto reo ny hitanareo ary reo zany miezaka par tous les moyens inona moa zany andresy lahatra ny olona fa ny tim ny be mpifidy zay nge zalahy mampiseho amin'ny olona hoe be hoe tsy maintsy lany tim na be mpifidy nefa raha jerenareo ny faradoboka nataon'ny tim tena na Ravalomanana ary iny lagy be iny, Ravalomanana iny lagy be iny. Ny faradoboka nataon'i isa moa tgv a, hitanareo fa andeha haka vary ny andehanan'olona any, andeha fizarana vary ny andehanan'olona any, menomenona ara ny olona fa tsy nahazo vary sy hijery artiste, zay nandehanan-dany sao de hoe matimatin'olona hoe be dia be ny mpifidy hoe manatrika ny faradoboka ny tim sy ny tgv, lainga daholo ireo fa ny zavatra tokony ataonareo a tsy vitan'ny mijery video fotsiny fa fidio a, fidio olona vaovao. Tahina Razafindrajoelina na i Gasikara eh, fidio olona vaovao ah. Ampy zay, ampy zay, firy taona zay de miha-mahantra, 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 ireo ihany no mipampipasipasy eo, ary ireo ihany ny mandoto rano lazaina fa ah Ravatomanga ny ambadik'i Gasikara, ah Ravatomanga ny ambadik'i Tahiana, ah ireo zao sy zao, tsisy porofo fa ry zalahy no manely tsaho, nefa ry zalahy no tena tena be vinany amin'io zavatra io, ka manainga, manainga anareo rehetrretra, ireo tsy miteny ireo, izy ireo tsy miteny ireo ah, mandehana mifidy, mandehana mifidy fa tena inona moa zany fotoana zao. Fotoana, occasion zao ahafahanareo maneho ny hevitrareo any am fandatsaham-bato. Mila fiovana tsika. Mila fiovana tsika ry zareo a! Ndana mifidy. Fidio ireo olona vaovao ireo, na i Tahina Razafinjoelina na i Gasikara. Ireo olona vaovao, olona manam-pahaizana ireo a! Tia tanindrazana ireo a! Olo-marina ireo. Ny fandotoana ny ataon'ny olona isan'andro, ah zao zao zao, ny ataon'ny tim indrindra indrindra dia manaratsy foana, manaratsy foana, manaratsy foana nefa tsisy porofo. Ka zay le izy e, zay le izy fa de bon courage daholo nareo. Diniho am'zao, tsy quotidien-ko, tsy za mihitsy ny miaina an'ny jiro tapaka, delestazy, tsy za mihitsy no miaina amin'ny inona moa zany, amin'ny rano maloto mivoaka amin'ny paompy sy ny haratsian'ny lalana sy retraretra. Hafa mihitsy ny fiainako aty, saingy. Za tia tanindrazana saingy za mahatsapa tena fa gasy a de miditra antsehatra amin'ny politika ao Madagascar io. Sur daholo zany.